Izay zany ny amin'ny fa dia arabaina ny malagasy rehetra, arabaina ny mpitihy fanatanjahantena rehetra, arabaina ny tontolon'ny taranjatsipika anetibe mitondra avo ny anaran'ny Madagasikara izy efatra amin'ny rahalahy reto moa zany tena ny lalao teny ambony kianja fa ny akoatr'izay sy ny mpanazatra dia nanoana sy nanoro hevitra azy ireo isan'izany i Nano na i Christian zany i Hery i Tita ary Lova izy efatra amin'ny rahalahy reo no nifandrimbona tamin'izany ifananana izany. Ivadika eo amin'ny taranja baolina kitra isika nanomboka androany antony andro voalohany teo amin'ny famaranana eo amin'ny poule des as zany dingana farany zay tanterahana any Fianaratsoa ka tsara fanomboana ny Knapsa Sport sy ny LGK Plus tamin'ity tolakandro ity zay samy nivoaka nandresy avokoa mbola mitana lara voalohany vonjomaika ny Knapsa ary larana faharoa ny LGK. Nanamafy ny larana roa voalohany vonjomaika misy azy ny ekipan'ny Knapsa Sporitas sy ny LGK Plus Analamanga nandritra ny andro voalohany ny fidinana faharoa amin'ny poule des as na ny dingana famarana ny fiadinan'ny tompon-daka nasionaly taranja baolina kitra natao tany Fianaratsoa tolakandro io. Teo amin'ny lalao voalohany aloha dia resin'ny Knapsa Sport amin'ny sarono iray ny ekipan'ny Sommafosa Junior FC Boeny. Ity farany nefa nanokatra nisa teo amin'ny minitra fahaenina tamin'ny alalan'ny Dax. Nanasala nisa kosa Iando kapiteny Knapsa Sport teo amin'ny minitra fahafito amin'ny valopolo ary farany dia inona sexa no napiditra ny baolina faharoa ny batain'ny Knapsa Sport ny fandesena teo amin'ny minitra fahasivifolo. Anarak'izay dia alaviny LGK Plus tamin'isa roa ohatra ny ekipan'ny Zanakala FC Matsatra ambony. Ibelany natafiditra ny baolina voalohany teo amin'ny minitra fahadimy amin'ny telopolo. Indolo Rasta kosa no nanampy izany teo amin'ny minitra fahasivifolo. Itoka hiditra amin'ny andro faharoa ny talata ho avy izao any Fianaratsoa moa ity fidinana faharoa ny poule des as ity. Isatatra izany ny fionan'ny LGK Plus Analamanga sy ny ekipan'ny Sommafosa Junior FC Boeny. Anarak'izay kosa ny fifandonan'ny Knapsa Sporitas sy ny FC Zanakala Matsatra ambony.